Farilac, pour le plaisir de bien grandir. Farilac Maluchanao. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa Maluchanao. De mbola faly mifankahita tava aminareo indray izay telo miravavy eto anatin'ny fandaharana Femina magazine ary manasanareo hatrany anaraka anay hatramin'ny farany. Araka ny mazatra moa dia izara telo mifandaharana ny bien-être vous dia iresaka momba ny fivalanan'ny zaza. Ny LA Société kosa dia ampafantatra antsika ny association na ny fikambanana Compassion Madagascar ary ao anatin'ny kolontsaina dia iresahana indrindra momba ny teny malagasy. Ndao ary. Nisan'ny aretina mety mitranga matetika amin'ny zazakely ny fivalanana. Tsy ho lava resaka fa anisan'ny ihany koa nefa ny aretina mety mahafaty ny zaza raha ohatra ka tsy ara-dalàna ny fandraisana tanana. Tsy ho lava resaka fa i professeur Annick Robinson, izay pédiatre ao amin'ny hôpital des enfants ao Tsaralalàna no anazava amintsika ny mombamomba n'izay fivalanana izay. Ny zaza izany mivalana rehefa mikaka be loatra ny isany na rehefa mikaka malemy loatra na lasa rano mihitsy azy matetika. Indraindray nefa tsy tena ohatr'izay fisehoany fa indraindray kaka kelikely izy dia misy rà ao anatiny na misy tsiloy. Rehefa miteninao hoe betsaka misy isa voafaritra ve sa notrony raha mizatra indra mandeha ilay zaza manaoka manao intelo dia efa azo lazaina hoe mivalana? Raha ny marina dia izay samy manany mahazatra azy ny zaza tsirairay avy. Misy mikaka indray mandeha isan'andro, rehefa lasa mikaka intelo izy efa mety mivalana izay. Misy zatra mikaka intelo isan'andro noho izany, telo isan'andro tsy fivalanana fa mety efa lasa indimy vao fivalanana. Ny fivalan'ny lokon'ny kaka ve dokotera afaka ilazana fa mivalana ny zazaray? Tsy dia ny lokon'ny kaka loatra ny zava-dehibe, raha maitso sy mavo izay moa manaitra ny reny matetika, tsy dia izay ny zava-dehibe. Fa indrindrindrindra izay ilay izy hoe lasa malemy na lasa rano izay, raha tsy hoe averiko ihany misy menamena ao izany hoe mety misy rà. Ny fivalanana dia aretin'ny loto, izany hoe vokatry ny otrikaretina tafiditra any ambavan'ny zaza izay manjary miteraka fivalanana. Io loto io mety avy amin'ny sakafo, mety avy amin'ny tanana tsy misasa, mety avy amin'ny sakafo tsy voadio tsara, mety ny avy any an-kabone dia tsy nanasa tanana dia tonga any ambavan'ny tanana. Ny ao an-trano ny zava-dehibe ny tsara ho fantatra dia ny olona mivalana dia very rano, izay ny tena zava-dehibe aminy. Ny rano nefa tsy rano ihany mavery fa misy singa isan-karazany koa very miaraka aminy. Noho izany dia tsara ny manome SRO ny zazakely satria izay ny tena mahasolo azy izay vovoka mila tapohana rano, izay vao tena lasa SRO azo mena zazakely. Tsy dia ny sakafo loatra no misy kitihana. Ny zavatra tena tsy kitsindrina aloha dia nono amin'ireny dia tsy ajanona mihitsy na iny kiantra na iny kidona raha mbola afaka minono ihany ilay zaza. Ny ankoatran'izay tsy tena misy fiovana be fa mba ezahana fotsiny tsy hihinana sakafo be menaka loatra ohatra. Ny ankoatran'izay dia aleo tsara manantona ny dokotera dia ny dokotera no manazava azy. Fisoroana dia ny fahadiovana, fahadiovana ihany no voalohany. Manasa tanana zaka voalaza teo, ny sakafo rehefa andrahoana dia sasana vao andrahoana. Rehefa avy manolo kosy ny zazakely dia manasa tanana vao mikarakara ny sakafo ny zazakely na ny sakafony olon-dehibe koa. Donc fadiovana ny lehibe indrindra. Faharoa manaraka an'izay vaksiny, satria misy ny vaksiny izay tsy andoavam-bola akory manazaza latsaky ny heritaona. Vaksiny miady amin'ny rotavirus, izany hoe manisa mikroba iray mahatonga ny fivalanana. Misy koa ny vaksiny miady ho an'ny ankizy efa lehibebe indray no miady amin'ny fièvre typhoïde izay koa miady amin'ny aretim-pivalanana. Dia ny manaraka an'izay, ny fisorohana manaraka an'izay dia tsy misy afa-tsy ny fitandremana amin'ny ankapobeany mihitsy ny fahasalamana, tsy mividividy sakafo tsy misarona ohatra, tsy mihinana sakafo efa mipetraka ela teo amin'ny masoandro mety efa simba sy ny vadika moa filazantsika, izany ny fitandrovana azo atao.
Zay momba ny fivalanana fa andeha ho resahantsika lavalava kokoa momba ny SRO sy ny fampiasana an'izany. Raka amin'ny docteur Olivier indray isika izay anisan'ny dokotera amin'ny top réseau anazava momba an'izay. Ny SRO fanafody ao anaty fonosana kely anakiray ohatran'izao izy. Dia vovoka anatinatiny ity izany vovom-panafody. Ity vovom-panafody ity izany atao anaty rano iray litra. Dia io rano iray litra io taperina ao anatin'ny efatra amby roapolo ora. Hohanina ankizy mihoatra ny enim-bolana izay. Fa raha ankizy latsaky ny enim-bolana izy dia ny atsasaky ny atsasa litra ihany no taperina ao anatina litra. Tsara ihany ny marihana hoe miankina amin'ny toetoetry ny fivalanana no mahatonga an'ilay izy hoe taperina ao anatin'ny ranoray ao anatin'ny ray andro izay. Misy mantsy fivalanana diso be loatra izay mety tsy ampy intsony ny rano SRO fa mety mila rano ampidirina ny valandrano mihitsy. Fa ho an'ny ankizy manana fivalanana eo amin'ny telo efatra dimy isan'andro eo dia ny SRO izany mbola azo ampiasaina tsara. Ty rano ity izany tsy mandeha rery fa ampiarahana ity zaink ity. Zaink indray dia pilina kely misy folo miaraka amin'ny finosana SRO izany. Ka ny zaink le pilina iny izany ho an'ny ankizy latsaky ny enim-bolana dia atsasany isan'andro atao amin'ny sotro kely izany atao amin'ny rano kely dia rehefa atao amin'ny rano kely izy dia mahitaka le pilina dia iny amin'izay nampitrotroana ilay zazakely. Ka atsasany isan'andro ihany ho an'ny zaza latsaky ny enim-bolana. Fa ho an'ny zaza mihoatra ny enim-bolana kosa hatramin'ny fahadimy taona izany dia ray isan'andro. Le tsara marihana amin'ity pilina ity tsy maintsy taperina le pilina rehetra eo na dia efa tsy mivalana soa izany zareo zazakely. Izay izany ny zavatra tena ilaintsara. Ny asan'ity moa izany manamafy fiorina ny hery fiarovan'ny zazakely izy anakiray izay. Fa ankoatran'izay koa izy manampipetsaka an'ilay zaza amin'ny fivalanana mety hitranga atsoatsy indray raha ohatra misy fa fivalena ny aretina na fisehonina mety andramandeha indray. Amin'nyray aman-dreny tsisy afa-tsy rehetra ihany misy SRO aza tena any eo amin'ny ray aman-dreny no azo ampiasaina. Fa ny zavatra tsy maintsy atao amin'nyray aman-dreny rehefa mihoatra kely ny fivalanana dia tsy maintsy manatona mpitsabo. Ny antony misy indraindray ny fivalanana tsy mandeha rery fa misimisy fambararetina hafa miaraka aminy. Ary izay ny fambararetina hafa izay dia andraikitry ny dokotera ny mahita azy sy manome izay fanafody sahaza amin'izay. Tsy tokony anome fanafody hafa mihitsy ny ray aman-dreny raha ny tena marina afa tsy ity rano ity mba alohany atokafany any amin'ny dokotera. Izay ngamba tsara tsindriana mihitsy mba tsy hinanana azy satria mety teraka zavatra hafa indray le fanafody ho an'ny zazakely. Izay ny olana ka mba tsisiny izay olana izay ity ihany nomena ny zazakely alohana atokafany any amin'ny dokotera. Tsara indrindra aloha raha ny hevitra dia entina mamonjy dokotera ainga izy raha vao misy izay hafana an'izay sa izay ilay hafana an'izay ao anatin'ny fambara hafa ao miaraka amin'ilay fivalanana. Ka misy fanafody izay tsy fanome zazakely izay tsy olana zakely ity izy fa raha misy fahazara ny ray aman-dreny indrindra ny ray aman-dreny sotrosotro olona manana fahazarana manome fanafody taloloha ireny izay efa tsy ampiasaina intsony amin'ny ankizy amin'izao fotoana izao. Ka tsara indrindra aloha raha ohatra hoe resaka rehefa misy fivalanana fivalanana mahery vaika lavitra noho ny aretina miakatra fanahy noho izany tsara kokoa manato dokotera izy. Izay ny any tena hevitra hoe zara. Raha fitiniko izany dia tsotra ihany ny fanatonana dokotera raha vao mivalana ny zaza no fanafody tsara indrindra na ny atao efa olana tsara indrindra alohan'ny hatongavana any nefa dia efa tokony mame SRO isika. Tsara ny mahafantatra fa mila ampidirina hôpitaly ny zaza mivalana raha toa ka sady mandoabe izy no mivalana be loatra na koa hitanao reny na ray na izay mitay zaza fa reradreraka manomboka reraka tsy mihetsiketsika firy intsony ary malaina misakafo. Aza adino SRO no fanafody voalohany indrindra amin'ny fivalanany zaza. Dia ny araisikivy tokoa moa mety mamelina ankizy amin'izao andro mangatsiatsika izao misaotra ny docteur l'olona amin'ireny torohevitra tsy voavidy vola ireny dia misentikely tsika dia heverina eto rehefa avy eo. Imaginez, la journée commence, vous êtes frais, détendu. Action! Et boum, c'est le coup de chaud. Imite-le!
très chaud. Attaque-les. Un bisou. De plus en plus chaud. L'Oréal Crée Thermique Résiste, le premier antitranspirant avec céramique système. Actif 48 heures, efficace même à 45 degrés. Un câlin pour le chaton. Une protection totale. Enfin, presque. Nouveau antitranspirant Thermique Résiste de L'Oréal même, expert. Résistez aux coups de chaud. Marie Jatsar. Oh la vache. Mam Tsar. Oh la vache. Marie ce cucune urte socole vovou, anjam de vitanou, socole, mitiru tenaiz. Compassion Madagascar, tsara rezandra anarana fikambanany, mety manao inona ho zandra fizerinareo ananjy amin'ny anara? Compassion Madagascar. Tsy azoko tsaina fa dia fikambanana izay misy manampy ny mpiarabelona. Raha ny anarana fotsiny raha adika amin'ny teny malagasy angamba ilay izy dia hoe fiantrana ny compassion dia fikambanan'olona vitsivitsy izany mazava ho azy mandeha miahany ny olona izay mety mila izay fiantrana izay. Ie, izay indrindra. Donc itsika mba hanaraka n'ity mahakasika n'ity fikambanana compassion Madagasikara ity, arak'izay tenenjareo izay dia fikambanana miantra ireo ankizy kely marary any amin'ny hôpitaly izy ity, dia ndao arahantsika hoe inona ny ataon'izy ireo dia ho aniza ny entsika ataon'izy ireo. Isika eto Afrika Australy dia anisan'ireo vondrona iraisam-pirenena nametraka tanjona vaovao ho amin'ny taona 5/4 hatramin'ny 5/4. Mananantsika natao hoe protocole de la SADC sur le genre et le développement na fifanarahan'ny firenena eto amin'ny SADC momba ny miralenta sy ny fampandrosoana izay nosiniavan'ireo firenena tamin'ny 5/4. Satria miova ireo tanjona dia indroso tamin'ny fanavaozana ny protocole isika ary nisy ny atrikasa natao teto Madagasikara ho fanaovana izay révision na fanavaozana izay. Mariana moa fa io protocole io izany a dia fifanarahana aty amin'ny firenena atsimon'ny Afrika momba ny miraleta sy ny fampandrosoana. Io protocole io a dia nosoniavina tamin'ny taona 2008 izany, 5/4 izany nanaovana sonihana azy a, ary firenena 3/10 atao anatin'ny SADC izany no nanosonihana azy ary tafiditra ao anatin'izany ihany koa Madagasikara. Inona ary no tanjony ity fanatsarana ny protocole faharoa ity? Inona no mety hampiavaka n'io protocole vaovao io? Izany hoe akehitriny moa izany a mbola eo andala mpiasana amin'ny fanaovana an'ilay protocole vaovao na hoe protocole révisé izany isika. Fa ny tena hoe filozofia ao anatin'ilay protocole vaovao angamba dia hoe ezahana ho mafonjafonja kokoa izany ny tanjona ary ezahana izany a hanome détail bebe kokoa, satria mantsy ilay protocole voalohany a somary hoe général bebe kokoa. Fa amin'ity ohatra hojerevana manokana ny tanora, hojerevana ny olona manana fahasembanana, hojerevana ny olona efa nahazo azo taona, izany hoe betsaka izany a ny pitsopitsony izay ho atsofoka ao anatin'ilay protocole. Ao anatin'izay ihany koa hoe ezahana ho fitinina ho tematika anakidimy satria ampifanarahana amin'ny objectif de développement durable na hoe ODD izany a ity protocole ity, ampifanarahana ihany koa amin'ny agenda 2063 de l'Union africaine, izany hoe ampifanarahana izany a amin'ny fenitra rehetrarehetra iraisam-pirenena momba ny vehivavy ny protocole. Amin'izay fotoana izay izany a ity protocole ity no lasa hamadika tanjona an'ireo fifanarahana rehetra eto amin'izao tontolo izao mihitsy arany a amin'ny resaka fampiroboroboana ny vehivavy. Ny tanjona moa izany a dia hoe anana protocole matanjaka tsika sady mazava miaraka amin'ny tanjona izay tena azo tratrarina marina. Nisy hoy isika tamin'ity herinandro ity sy tamin'ny herinandro lasa atrikasana mpivoriana ireo tompona andraikim-panjakana sy ny fiarahamonim-pirenena mba hahafahan'izy ireo manome ny heviny. Ahoana ary ny fahitan'izy ireo ny momba io protocole no hatsarain'io? Mifanaraka amin'ny filan'izy ireo ve ny votoatin'ny vaovao? Inona ny tena tian'izy ireo hotsindriana manokana ao anatin'ny protocole vaovao? Tena ilaintsika le protocole de la SADC satria raha io protocole de la SADC io izany sy fandraisany be izy io amin'ilay tanjon'ny fampandrosoana lovain-jafy ary
ilaina ihany koa ilay izy satria izy ohatra amin'izao izany dia mbola tsy niratifie antsika ihany koa nefa tena ilaina dia tena ilaina ny ratifie azy a satria dia tena hita mihitsy manerana ny indrindraindrindra ireo vehivavy izay mpanapa-kevitra mbola tsy tonga any amin'izay fanapa-kevitra izay izany ilay hoe 50-50 nefany a tokony tamin'ny 2015 teo izany tokony hoe tratra ilay tanjona nefany a tena mbola tsy tratra fa any amin'ny 20% 15% daholy a ireo mpanapa-kevitra izany ka ilaina izany ilay miratifie anazy a mba anaraka tsara an'ilay 50-50 izany tsika eto Madagasikara. Izay tonga eto a dia association des universitaires pour la promotion du genre dia era Madagasikara no misy anay dia ny tena natianay a sy nahalinanay a dia ilay resaka voankasika manokana ary mandre anjara manokana ao anatin'ny agenda ka hatramin'ny 2063 ary nefa ao anatin'ny protocole hatramin'ny 2030 ihany koa a ny alliance izay miaraka amin'ny gender links ny resaka hoe jeunesse izany hoe voankasika manokana ny tanora izay irinefa hitombo kokoa mihoatra noho ny izay efa tanora mandray anjara sy hoe resy lahatra ao anatin'la fomba fijery hoe miraleta izay. Mazava fa fitaovana ilaintsika mba hanampy hanatratra ny miralenta 50-150 eto Madagasikara amin'ny taona 2030 ny protocole de la SADEC sur le genre et le développement faharoa avy eo. Rehefa azo ny hevitrintsika malagasy dia alefany amin'ny sehatra regionaly ary any amin'ny Brown SADEC any Botswana. Dia miandry indray izany ny fiarahamientantsika rehetra. Lasindray ny asa ho an'ny miralenta hatramin'ny taona 2030. Izany hoe ny zavatra endrasana amin'ny fikambanana tsy miankina ohatra ny ankehitriny izany a dia moaka ny heviny izy ahoana ny fahitany a hoe inona ny tokony tanjona apetraka ka hatramin'ny 2030 satria protocole vaovao io izany dia ametraka tanjona ka hatramin'ny 2030 dia moaka ny heviny izy satria mpisehatra ny anatin'ilay sehatra izy a dia afaka manome hevitra tsara izany izy. Fitondram-panjakana indray a dia entanina mba tena hoe anao sonihan'ilay protocole révisé satria amin'izao fotoana izao izany a dia efa tena hoe mandeha ny processus a dia tena entanina izany ny fitondram-panjakana eto Madagasikara mba tena anao sonihan'ilay protocole révisé a ary ihany koa anao ratification an'ilay protocole satria Madagasikara mbola tsy nanao ratification an'ny protocole dia manentana koa izany a ny anao manjery a sy ny mpanao gazety a mba hiezaka izany a anao an'izay fampafantarana ny protocole sy hiezaka koa izany a andresy lahatra ny fitondram-panjakana. Ny fiarahana madio midika fandro fetenio araka izany dia tsy vitan'olo tokana na olondray irery ny fanampiana ireo miatrikady fa mila nyfametanana izay afaka manao izany a mba atao hoe ho fanampiana ireo olona marefo ireo na tsy manana an'izay enti manana izay. Manaraka izay ihany koa sehatra tena manan-danja izany hoe fahasalaman'ny zaza sy ny ankizy izany dia entanina ireo afaka manoatra amin'izany a sy ireo afaka manampy mba hanao izay vitany sytanana. Ie, dia raha ny kompasy Madagasikara manokana ohatra ianao ka manana fanafody na fitaovana afaka manampy ny zaza marary dia afaka manantona amin'ny HRB ao Mahamasina. Dia izay ihany koa reto mamarana niny zanam-pandaharana iray mahakasika ny Compassion Madagasikara iny mirary soa an'izareo fa izao ntsika dia hiditra amin'ny manaraka indray. Ie, ity volana jona ity dia iray volana natokana ho an'ny teny malagasy. Andao aloha anontanintsika izy mirava avy eto amin'ny plateau sy nareo izay any an-tokantranony koa afaka mamaly a hoe nareo ve mahavita ao anatin'indray andro amin'ny teny malagasy rano iray tsy misy akotry? Ay, tsy misy akotry a, varana akotry tsy maintsy misy a fa azo atao raha tsy maintsy fa ny asa fotsiny ny asa mandrarano tsy maintsy hoe miteny frantsay na miteny anglisy. Za mahita hoe tokony ho vitantsika malagasy tsirairay avy ilay izy satria tena azoko tenenina hoe be dia be ny teny azo ampiasaina ao anatin'ny fiteny malagasy fa matetika moa efa zatra an'izay vary aminana an'izay tsika dia ohatra mandeha ho azy tsy vary amin'ny akotry ny vary amin'ny akotry vary aminana matsiroko ny vary amin'ny akotry ihany dia ohatra ny hoe fa fahazaran-dratsy ozy ilay izy ihany dia tsy misy
Ohatra hoe mbola mila mieritreritra be anao izany vao mahavita hoe andeha hiteny malagasy rano indray a, nefa koa zavatra tsapako indrindrindrindra amin'ny sehatra aminay ao amin'ny fitsaboana misy teny izay tsitanao izay fomba handikana azy aloha atreto amin'ny teny malagasy, dia indraindray ary nanomenao zary ohatra manafotoanana makarary sofina izany indraindray, dia aleo ihany indraindray manao teny fary amin'ny ankoatra. Andao ary raha antsika ny ao amin'ny ministera hoe inona ny andraikitry ny ministeran'ny kolontsaina amin'izao iray volana natokana ho an'ny teny izao. Ny anjara andraikitry ny departementan'ny ministera misahana ny kolontsaina dia voalohany indrindra mampafantatra izay volana natokana ho an'ny teny malagasy izay, satria ny teny malagasy dia natao hoan'ny malagasy rehetra manerana ny nosy ny hatra ny mpitan'ny ranomasina ihany koa azy. Dia ankoatr'izay a, ny fiarahana miombonantoka amin'ireo fikambanana rehetra mpikirakira ny teny malagasy izay miara-miasa amin'ity departementa ity. Ankoatr'izay ihany koa dia fiara-miasa eo anivon'ny departementa samihafa, izany ministera maromaro fa tsy ministera ny rano, fa ohatra raisintsika hoe ministera fanabeazam-pirenena ohatra, satria anisan'ny mpikirakira ny teny malagasy ihany koa izy ireny. Inona ny tokony atao mba hoe hampahafantarana an'izay hoe fampiasana bebe kokoa ny teny malagasy izay eo anivon'ny fiarahamonina? Mety tomboka amin'ny tsirairay angamba ny samy miezaka manao ny miteny amin'ny teny ireny mba tsy hisian'ny teny amin'ny ankoatrontsony, fitenenana amin'ny ankoatrontsony izany. Izany indray miteny hoe miverina amin'ny fitiavana ny tsika, ny tsika tsy inandray fa hoe gasy teny gasy dia mahamenatra tsy miteny ao an-trano na samy gasy iray gasy ireny a, fa aleo miverina miteny gasy ao an-trano, tsy mahamenatra miteny gasy. Ity valim-panontaniana ity dia tena mamitina izay zavatra nyresahana izy mirahavavy izay, ndao araha antsika ary. Ankoatra ny fiarahana amin'ny akademia malagasy izay isan'ny vovonana iadiny lohany ny amin'izay andraikitra lehibe fanandratana ny teny malagasy izay a, dia misy andraikitra ihany koa izay nyraisin'ny ministera misahana kolontsaina niaraka tamin'izy ireo a, sy ny sokajon'olona maro samihafa teto anivon'ny firenena. Raha tsy laza fotsiny tsika tamin'ny famolavolana ny politika malagasy momba ny teny, dia anisany andray anjara mavitrika ary azo lazaina tompon-draharaha miaraka amin'ny akademia mihitsy ny ministera tamin'ny famolavolana ny politika iny. Ankoatr'izay a, dia misy ihany koa ny ezaka izay atao eny fotony izay ataon'ny sampandraharaha misahana tesorisoratra dia fanatonana eny anivon'ny sekoly izay ireny mpianatra ireny sy ankizy ireny moa no hoe tanikaetsan'ny firenena, ka miainga avy any fotony ny fanapariana sy fampitiavana ny teny malagasy. Dia ankoatr'izay ny eny anivon'ny haino aman-jery izay fanentanana ny be sy ny maro a ity sy ifehan'izay teny malagasy izay, satria araka voalazombienimbieny hoe miainga avy amin'ny teny ibeazanao sy ny teny tenindreny no ahafahanao ihany koa mifehy ny teny hafa. Lazombienimbieny moa dia ny ankizy no avy ny firenena, dia ireny ankizy ireny tsara atao hoe raha misy zavatra tianao ampidirina any aminy dia n'izy mbola mpianatra, satria arak'izay hoe vao mianatra izay. Ka anisan'ny anjara andraikitry ny ministera amin'ny kolontsaina izay misy fiaramiasa amin'ny ministera hafa moa izany mazava ho avy ny fanabeazam-pirenena no mampafantatra sy mampitia izay teny malagasy izay a, dia ndao arahantsika indray ny fanadihadiana sy ilay hoe inona no mety mahatonga an'izay hoe fahasahiranana eo amin'ny fitenenana teny malagasy. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao moa dia tsy afaka miala amin'ny rivotra izay entin'ny teknôlôjia vaovao isika. Ankoatr'izay a, dia miaina ao anatin'ireny tontolo ireny ny mpianatra, dia misy ny fahasimban'ny teny ohatra fampiasana soratra maro sosina ny an'ny SMS hoy isika, dia anisan'ny manimba teny satria mety hoe voafetra ao anatin'ny taretsoratra voaisa ao anatin'ireny soratra maro sosiny ireny a, dia voafetra ny fanarak'izany ny fandefasana hafatra, dia efa manimba teny izay. Any ka hita miako eny anivon'ny fianarana sy ny fanadinana izay fampiasana ny finday ohatra sy ny teknôlôjia vaovao izay a, dia hitataratra anatin'ny fanadinana sy ny fiainany andavanandro mihitsy, dia anjaran'ny tsirairay
zany miainga avy any an-tokantrano ny fampiasana teny malagasy a mivoaka ny nivon'ny sekoly dia anjara mampianatra teny malagasy indrindraindrindra no manokana fotoana na dia foimonjaza indrindra ao anaty tantaranja malagasy ny hoe ampitiavana ireny mpianatra ireny a ny teny malagasy mety ohatra hoe mamaky lahatsoratra foy na mety hoe tononkalo a amin'ny faran'ny ora ny taranja malagasy dia misatra ihany koa ny mpianatra ampiasa izay teny malagasy izay dia fantatra hoe ay moa izany fomba fanoratra azy rehefa tena vakiana tsara ny lahatsoratra fa tsy arak'ilay hitany anaty soratra maro sosiny. Dia akoatr'izay ihany koa ny fifaneraserana amin'ireny mpanoratra ireny izay iriko indrindraindrindra hoe tafiditra anatiny fandaram-pianarana izay efa izaho ministera ny misanakolotsaina moa ankehitriny ny mandrafitra izay fandaram-pianarana izay a izany hoe ny kolotsaina hiditra ao anatiny fandaram-pianarana fiaraha-miasan'ireo ministera anankiroa ireo. Dia mampirisika antsika rehetra reto ho azodi-teniga satria ilay izy rehefa tena jerena manan-karena be ny teny malagasy ary ny fampiasana an'izy ireny ka rehefa hoe amparitaka eny anivon'ny fiarahamonina ka eken'ny fiarahamonina dia izay izy vao mivoaka ho rakobolana hoe tena azo ampiasaina amin'ny fomba ofisialy. Dia mandritra n'ity iray volana teny ity a misy fandaram-potoana vitsivitsy reto volana natokana ho an'ny soratra eny amin'ny kiramo menakatso eny mandritra n'ity iray volana ity ny manan-karena be ny fandaram-potoana. Ankoatr'izay ihany koa faribolana sandratra ao amin'ny CGM amin'ny 25 jona amin'ny 3 ora ariva. Dia izay ihany koa ny mamarana ity zanam-pandaharana ity zavatra hafa mihitsy indray no resantsika ao anatin'ny zanam-pandaharana farany. Dès que ma peau tiraille, pour la soulager, j'ai un secret. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Instantanément, les tiraillements et l'inconfort disparaissent. Intensément nourri, satiné et parfumé d'une saveur gourmande, ma peau rayonne. Nouveau lait Mixa Nutrition, le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Marie Jatsar. Mam, tsara. Oh la vache. Tsara, eh? Oh la vache. Mam, tsara, sady manitra kokoa ny aorta sokole vaovao. Andrano dia vitanao. Sokole, ny tsiro tena izy. Tsy torohevitra no entiko aminareo amin'nytindra mitoraka ity fa sosokevitra be izao mihitsy a fantatritsika fa amin'ny herinandro ambony ho avy izao a no entina ankalazana ny ray eto an-tany na ny atao hoe fête des pères. Anisan'ny zavatra manaherana antsika koa ny mitady fanolorana ho an'ny dada rineny na ry zanaka ao an-trano a tadidio fa ny dada koa dia mila mikarakara ny tarehana io mba ho manjamanja koa izy fa amin'izao ririna izao indrindrindrindra moa dia memaina ny tare ary anisany mety miteraka zavatra menamena na malalay amin'ny tarehany izany. Dia ireto produit any L'Oréal men expert ireto a no mba atao firea fanolorana any dada itia ny atao hoe gel nettoyant fraîcheur purifiante izay manala ny loto moa izany mazava ho azy amina mentol izy ity dia mitondra fraîcheur tsy haiko izay fomba ilazana anazy a mba tsy hamaivay loatra ilay tare rehefa avy eo. Ny avy eo izy a dia mba homena hydratant koa ohatra antsika ihany rineny dia ny hydra power en soin confort non stop no amena anazy. Ny lehilahy mantsy matetika dia tsy tia manositrositra satria hoe matavy e mitamenamenaky fa na somary matavy ary antarehantsika lehilahy dia ilaina foana ny mitondra rano ary izy ity dia gel izany hoe tsy matavy tsy manahirana ny mametaka anazy tsy miforetadretaka tsy angirangirana akory ianareo rehefa hanao anazy. Dia aza tia eny amin'ny grande surface sy ny mpivarotra agréé no ahitana an'ireto produit ireto a marque L'Oréal men expert gel nettoyant sy hydra power hydratant izay ary dia misaotra ny docteur l'olona jejijejy indray tata amin'ireto manimanitra reto sady manimanitra izay ihany koa mamarana ny mpandaharantsika an'io isaorana ianao nanaraka ny femina magazine isaorana ny mpiara-miasa indrindra ny vaniala taninarena tamin'ny taovolo sy ny tarehy dia mifanome fotoanatsika amin'ny herinandro ambody rarosoa an'ireo dada rehetra amin'ny herinandro amin'ny herinandro felome. Mon nouveau lait hydratant Mixa Nutrition, enrichi en karité. Le soin des pommades à foncer, c'est Mixa. Découvrez la nouvelle gamme des laits de beauté Mixa pour le corps. Mixa, nanoulcha wanoteo. Farilac, pour le plaisir de bien grandir.
Farilac, nalulchenoteu.